Marni ulana sidreni tana na Thomas na mzofto na izau Anthony Raisan na nangana na ilai fikiambana na tsuna VGM tena ngas masin amtani yuzromo de ivunduna ni irvel na reto umti tana na iraiti au Thomas na marmar na kuku ari ijere na ifut ni zai ulana mianzatse. Adiny fitondrampanjaka nanatanteraka ny tanàna an'i Thomas na hoe andriamatora koto malala Henri fantatra amin'ny anarana hoe Riribe. Tafatsangana tokoa ny vovonana gasy masiny amin'ny tany na ny GMT ivondronandreo herivelona ao an-toerana izay nitatitra ireo olana mianjady amin'ny tanàna an'i Thomas na amin'izao fotoana izao. Efa ho enim-bolana tamatavy hoe miboko agnatin'ny haizina tsisy vahaolana nentin'ny fanjakana. Amin'izao fotoana izao dia adiny iray isan'andro no mba mirehitra ny jiro ao Thomasina zany ary mandeha par quartier koa azy. Nefa ny fakturan'ny jerema tsy miova vaika miakatra. Ny insécurité mitombo isan'andro isan'andro. Vokatr' izay zany. Eo koa ny tanoratsyanasa maro misy tamatavy. Nefa misy orinasa lehibe ao tamatavy ambatavy. Zay tokony ny zanaky tamatavy, ny olona ao tamatavy ny tokony hiotin'ny vokatry mamy amin'izany ambatavy zany lasa tsy miotiny zany ny zanaky tamatavy. Mikasika ny toetra ara-politika dia nilaza Riribe fa tsy vitan'ny HVM samirery ny fitantanana ny firenena fa mila fanomezan-tanana. Nanomeny hevina mikasika ny fiverenan'ny filoham-pirenena teo aloha andriamatoa ho ravalomanina marika ihany koa nefa ity solotenany vovonina GMT ity. Zahay dia tsy mandaha mihitsy ny fahatongava eto Madagasikara. Saingy kosa tokony hiaiky ny fahadisoana vitana izy tahaka ny nataonay koa. Satria zahay dia niaiky ny fahadisoana iny. Dia atao ny fampiavanam-pirenena dia mety ny fampandrosoana antsika. Za zany dia manameloka mihitsy ny fomba zay nandraisana andriamatoa marika ravalomanana fa teo aloha zany manameloka ny fomba nandraisana azy teto sy ny fomba nitazomana azy mitotsika amin'ny teny zao meloiko satria nahoana tsika hita fampiavanam-pirenena tokony haifandefitra zany. Isan'ny vahaolana natolotry Riribe ny fionana an-databatra boribory amin'ny governemanta.